Tsy mifanaraka amin'ny isan'ny voafonja ny fitaovana ampiasaina ho azy ireo amin'izao fotoana izao raha tsisy ny fandraisana andraikitra ao anatin'ny 7 taona ho avy dia hiaratsy hatrany izany raha ny fanazavana azo. Raha 7 sy iray alina ny isan'ny voafonja manerana Madagasikara tamin'ny volana aprily 2024 dia tafiakatra hatrany amin'ny 1000 zany amin'izao fotoana izao ka mahery ny 300 no eny amin'ny fonjana Tamora araka nambaran'ny Tale Jeneraly ny fandraran'ny fonja. Raha 720 ireo fonja afaka nandray voafonja tany am-piandohana, ankehitriny dia 220 monja sisa ireo fonja afaka mandray voafonja noho ny faratsiana sy ny fahanterany foto-drafitrasa momba ny fonja. Raha tsy misy ny fepetra raisina dia hiaratsy ny toetra rà afaka 10 taona. Raha tsy misy fandraisana andraikitry ny fitondram-panjakana amin'ny hanamboarana anaovana lahara-pahamehana zany hoe fonja manaraka norme internationale zany dia mbola ho sahirana fontsika amin'ireny toeran'ireny zany. Raha afaka hoe ataoko hoe 10 taona dia tiako milaza aminareo fa tsy misy afa-tsy toeram-pamonjana 10 sisa no azo andraisana olona voafonja. Ny antony dia efa tena simba tanteraka mihitsy ary tena atao hoe ratsy zay ny ilazana azy zany resaka fonja zany. Ny fanavaozana lehibe atao amin'ny foto-drafitrasan'ny fonja no ahafahana miady amin'ny olona ny tsy fandriampahalemana, ny tsy fanajana ny zon'olombelona ary ny fametrahana ny fanjakana tan-dalàna raha ny fanamarihany ny Tale Jeneraly ny fandraran'ny fonja hatrany.